Faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny vaovao mety ho toetry ny andro ary amin'ity harivariva ity. Ao anatin'izay ary dia tahantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana moa fa iny atsimon'ny nosy iny izany no sisa navelan'ny Emina aty. Na izany ary dia ny fisiany ao atsimon'ny nosy dia hamerina tanteraka ny volon'andro fahavaratra saika manerana ny nosy. Hiverina ao anatin'izay volon'andro fahavaratra izay izany ny faritra maro manerana ny nosy, izany hoe ny oram-baratra no hiverina tsikelikely ato anatin'ny 3 andro ho avy. Raha ny fiforonana rivodoza kosa aloha, ny 10 andro manaraka dia tsy hisy rivodoza akasika ny Madagasikara aloha hatreto. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary izay toetry ny andro izay. Misy osanorana ny vao maraina amin'ny afovoan-tany manontolo iny, andrahona kosa aorian'izay. Mbola misy tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana sy Vatovavy, Fitovinany ary aty amin'ny morontsiraky ny faritra Diana sy Sofia aty, fa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa raha toa ka somary mbola mandrahondrahona amin'iny Atsimo Andrefana sy ny faritra Androy iny. Ny tolakandro dia mibahan-toerana ny oram-baratra izany araka ny efa nambara manerana ny nosy. Ny morontsiraky ny faritra Melaky no somary maimaina sy ny morontsiraky ny Atsimo Andrefana ary Androy. Ny maripana moa dia manodidididina ny 23 ka hatramin'ny 26 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefana. Ny mafana indrindra kosa dia aty avaratra, 34 degré celsius ny faritra Boeny Sofia iny, ary aty amin'ny faritra Sava. Toy izay toetry ny andro izay ho an'ny sabotsy kosa indray ary amin'ny ankapobeny dia mitohy ny oram-baratra ny tolakandro ho an'ny faritra manerana ny nosy, ankoatra ny atsimo andrefana sy Androy ary aty amin'ny andrefan'ny faritra Anosy iny. Ny maripana izany ho an'ny sabotsy manodidina izay 23 ka hatramin'ny 25 izay hatrany aloha ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 31 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana ary 33 ny morontsiraka andrefana, 34 kosa any Mahajanga any izay no ambony indrindra. Amaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny amin'ny lahady dia mitohy ny oram-baratra manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana Anosy, Androy, ny aty amin'ny atsimo atsinanana koa izany dia somary maimaina ho an'izay alahady izay ary ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana. Ny maripana manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 31 aty amin'ny morontsiraka atsinanana ary 33 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefana, izay 34 izay no ambony indrindra dia hitantsika izany any Mahajanga sy any Toliara any. Dia mankasitraka anao hanaraka izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.